Manodidina ilay raharaha mpanondrana volamena tsokosoko tao Afrika Atsimo dia fantatra izao fa mametraka fitoriana amin'ireo mpandraharaha ao Dubai izay milaza fa tompon'ireo volamena ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Andeha ho ary antsika ny fanazavan'ny minisitry ny fitsarana manoloana izay raharaha izay. Nandray fepetra ary nametraka fitoriana n'ilay orinasa paripiaha Golden Jewels Trading ao Dubai noho ny fanondranana tsokosoko harena kibontany izay any Malagasy ny fitondram-panjakana. Ho an'ny ministry ny fitsarana ndre matoa andria mahefarivo Johnny Richard dia ina ny fisin'ny firaisana tsikombakiomba eo amin'ireo ho mpanondrana sy ity orinasa ao Dubai ity. Zavatra mitranga aloha fa fantatsinareo fa misy an'ilay hoe société milaza azy ho tompony tany a Dubai e. Dia raha milaza azy ho tompony izy dia mazava ny fanazavana dia ny amin'ny ministera ny fitsarana. Raha ohatra izy milaza azy tompony dia ny dikany zany izy prai tsikombakiomba na tokony antoka mihitsy tamin'ilay volamena mandeha tiketra Madagasikara dia ny fanapa-kevitry ny fitondrana aloha dia hitory azy koa zahay dia ho hitantsika eo amin'ny taona. Araka ny angom-baovao dia nilaza ho tompon'ireo volamena amin'ny lanja 73.5 kilao nikaza ny fitondram-panjakana ao Afrika Atsimo io orinasa Dubai Oit io izay nametraka fitorianan'ny polisy ao an-toerana noho ny fandraisana izay fepetra izay andrasana ny fivoaran'ny raharaha.